Bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflo. Aza matahotra, vetivety ireo tasy dia afaka. Alona fotsiny, tsy mila mikosika be intsony. Tena mora madio ny lamba, manitra sady tsy manimba tanana ny vovon-tsavony S23. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam amin'ny loko sy rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. 20 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala azy. Manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Glisse. Découvrez les nouveaux soins capillaires adaptés à vos besoins. La qualité professionnelle pour vous. Schwarzkopf. Probat, la puissance qu'il vous faut. Disponible dans toutes les stations Jovena. Disponible chez Chamsoul. Disponible chez les distributeurs agréés dans tout Madagascar. Madula Landava miaraka amin'ny Lark. Cool. Lark Lark manolotra ho anao ny logité. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Alatsinainy enina novambra raika amby roapolo sy roa arivo tonga sy indray tompolasy tompoko vavy eto amin'ny logité ansainam-panajana ianao anaraka izany hatramin'ny farany. Indreto avy hatrany ary ireo lohateny vaovao. Rara Apollo 21 tontosany fitoam-pitsarana ireo olona roapolo voaroiroy amin'ity rara fikasana amono olom-panjakana maro ity. Tsy navela hoitan'ny vahoaka ny fitoam-pitsarana any ka tsy ampy fahalalahana ho ny mpisolo vavandreo voaroiroy Maître Lazafinjatovo Willy. Laha ny filohan'ny vaomera malo tena misana ny fifidiana Idama Andriana Arsedo Retaf Arsène mpikambana natotry ny filoham-pirenena isolotena ny fitondram-panjakana. Miantso amin'ny fampiresana ny olavitry ny mpitsabo malagasy manoloana ny tolo-dalàna narosony solombavam-bahoaka Masigola Mali momba ny fampiatona ny vohoaka noho ny antony ara-pahasalamana. Vehivavy malagasy maro no miandrandra fanampiana avy amin'ny fitondrana malagasy voafonja sy miitsoka any amin'ireo firenena arabo toa ny Arabie Saoudite, Oman sy Koweït. Ary makasiky ny tetikasa tanamasoandro tsy mankasitraka ny fakany tan'olon-tsotra ny bentanany Mertsiatosika sosikevitra arosony kosa ny ampiasana ny tamin'mpanjakana mirefy 700 hektara. Andeha irosona avy hatrany ny alauna. Ny sokatra androan'ny fitoam-pitsarany rara Apollo 21 na ireo olona voaroiroy ho nikasa ifofony en'ny filoha olona roapolo mianadahy voakasika izany. Tsy anatin'ny fahalalahana ity fitsarana ity no izy tsy navela hoitan'ny vahoaka malagasy manontolo ho ny mpisolo vava Lazafinjatovo Willy. Tsy tokony ahagaga ny rehetra araka izany ny mety isian'ny didim-pitsarana hafahafa makasika ity rara ity. Rina Faniry Sosy Dolphe Rakotiniana. Olona roapolo mianadahy, vehivavy roa sy lehilahy miisa 20 no nijorona anoloana ny mpitsara sy ny mpitsara-panampy miisa 4 mahakasika ny rara Apollo 21 androany. Fangatahana isan'ny naverimberiny mpisolo vava ny amoahany ity rara ity ho hita amin'ny haino amanjery mpanjakana sy ny tsy miankina rehetra mba hametrahana ny mangarahara. Tsy tontosa nefa izany ka mampanany mety isiana fanotoinana ny asam-pitsarana araka ny fanazavany ny mpisolo vava Lazafinjatovo Willy. Araka ny teninareo dia nangataka tokoa izahay mba hatao retransmission direct izy dia amin'ny télévision mpanjakana sy ny radio mpanjakana ary ny privé ihany koa. Kanefa tsy moa tsy tanteraka ilay izy. Misy antony ilay izy satria raha ohatra ka nekena izay zavatra izay dia nino zahay fa voaro tsara ny mpitsara amin'izay zao afaka manao le mampiasa hoe indépendance ny mpitsara. Afaka manao tsara ny asany izy satria amin'izao fotoana izao izy zany. Satria tsy
publique izy à travers la retransmission directe dia afaka manome baiko indray zany le are ambony any amin'ny exécutif sy le manam-pahefana milaza be manam-pahefana ambony be ka zay tsy hita maso zavatra ary tsy maintsy hotoko zay natirana tsy tiana ary azagagy tsika zany amin'ny manaraka raha misy didipitsarana hafahafa eo satria mety tsy hifanaraka amin'ny zavatra miseho atao amin'ny débat le izy dia afa le didy mivoaka raha ranom-pirenena isan'ny mafonja ary tena tsara ho fantatry ny rehetra tsy ankanavaka ny mahakasika ny fivoaran'ny Apollo 21 nolazain'ny fanjakana ihany koa fa fitsarana madio sy mangarahara no hitsarana ny raharaha hatrany am-piandohana nefa no notakotakonana foana ny mahakasika ny fivoarany araka ny nambaran'ny mpisolo vava tsy araka ny tokony ho izy mihitsy ny zava-miseho rehetra mahakasika ny raharaha Apollo 21 raha ny fanazavana izay indrindra manko ny lalo le transmission de hoe mba ho fantatry ny vahoaka satria ny mpanjaka eto ambonin'ny tany eto dia ny vahoaka eto Madagasikara zany vahoaka malagasy tokony mpanjaka tokony hafantatra ny zavatra miseho amin'ny fitsarana io ireo mpanjaka ireo satria lay olona nofidiny président république no hotsarana eto zavatra mety hoe lazaina hoe ahazo anazy ka ahoana moa tsy afahany hoe vahoaka hafantana zavatra zay satria tsy ampy izy ary mbola veriko foana ny hoe retransmission directe tsara indrindra fa le hoe audience publique mahita zany nareo zao firy olona mitao tafiditra ao audience publique angamba ny 7-10 zay ve ny atao audience publique ahoana nafatana zavatra malagasy hoe inona zavatra niseho atao tsy fantany mihitsy zany ka noho zany biaisé izy zay misy moa avocat ray fanteny hoe matahotra zay amin'izao zavatra satria tsy araky ny tokony ho izy ny zavatra misy tsy ahivina fa fikasana ifofo olom-panjakana ambony maro isan'izany ny filoha Andry Rajoelina no vesatra ny ampangana ireo roapolo mianadahy niatrika ny fitsarana androany ankoatr'izay manamboninahitra miisa 13 ihany koa no nahiditra ponjany ity raharaha ity ihany taorian'ny fanatanterahana ny pitsopitsonrehetra araka ny lalàna omaly isan'izany sareraka izay nahiditra eny amin'ny fonjana Antanimora fisokafan'ny fotoam-pitsarana ihany androany tsy mbola voafaritra kosa hatreto ny fotoana tena hivoahan'ny didim-pitsarana mahakasika ity raharaha ity Lany ho filohan'ny vaomeramalo tena misanan'ny fifidianana ny soni idama Andrianarse Douretaf Arsène izy no solon-tenan'ny fitondram-panjakana tolotry ny filohampirenena isan'ny ho andraikitry ny birao vaovao ny fikarakarany fifidianana filohampirenena amin'ny taona 2024 arahany andindiny mahakasika izay toy izao manaraka izao ny firafitry ny birao maharitra vaovao an'ny vaomeramalo tena misanan'ny fifidianana ny soni idama Andrianarse Douretaf Arsène nolany ho filoha mpikambana notendren'ny filohampirenena filoha lefitra voalohany kosa i Andriamalazaray Andoniaina sotenan'ny fiarahamonim-pirenena miorina ara-dalàna ary miantsehatra ao anatin'ny fanaraha-maso ny fifidianana filoha lefitra faharoa i Hussein Abdallah sotenan'ireo solombavam-bahoaka avy eo anivon'ny antenimiera-pirenena i Razafy Mamonjy Lazarabary no filoha lefitra fahatelo sotenan'ireo loholona avy eo amin'ny antenimieran-doholona i Andriamaro Tafika toanam-bahoaka Ralahy Soavy Manjaka no mpampankanteny voalohany misy solotenany ho lavitry ny mpanao gazety mpampankanteny faharoa i Randrianarivona Antoine Tiana Ifanomezantsoa avy eo amin'ny fitsarana tampony mpanotsaina kosa no andraikitry Jeannot Guy Georges Razafindrabe avy eo amin'ny ho lavitry ny mpisolo vava Ravaltera Jacques Michel ihany koa dia mpanolotsaina misotenan'ny fiarahamonim-pirenena miorina ara-dalàna ary miantsehatra ao anatin'ny fanaraha-maso ny fifidianana eo ihany koa i Fidimiafy Roger Marc avy eo amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana tamin'ny voalohan'ny volana Desambra no nanao fianianana teo anivon'ny fitsarana tampony ireo mpikambana sivy mandrafitra ny soni ireo i bureau maharitra io no isanan'ny fanitsinan'ny lisy-pifidianana na ny JAL izay ho laharam-pahamehana araka ny fanazavana mitodika any amin'ny ity soni ity avokoa indray izao ny mason'ireo mpanao politika tena anao ny asany tokoa ve anaja ny valeovantena voafidy ho filohampirenena ao Gambie indray Adama Barrow filoha Ampernas mahatratra 320 isanjato vato azony tamin'ny fifidianana notolosainy sabotsy lasa teo mitsipaka ity voka-pifidianana ity sady nefa ny mpifaninana aminy Hussein Darboe ary nanome toky fa tsy maintsy anafoana izany vokatra izany arahany andiny makasika izay. En Gambie, Adama Barrow a été réélu président à l'issue du premier tour. Telomdimapolo isanjato no isa nahafahan'ny filohampirenasa Adama Barrow miverina eo amin'ny toerany indray.
izy no voafidy ho filohan'ny Gambia araka ny fanambaran'ireo vao miheran'ny fifidianana ny antoerana ny alahady teo. Faly sy misaotra anareo aho ary manome toky anareo fa anao izay tratrako aho mba ahatonga ny Gambia ho toerana tsaratsara kokoa antsika. Nidina an-dalambe ny pomba ny filoha Barrow vatany vao nandray izany fanambarana izany ary samy miandrandra fanantenana vaovao izy ireo. Ampandroso ny firenena indray izy anamboatra lalana, anamboatra tetezana vaovao, hitondra filaminana sy fiadanana ho foana ihany koa ny didijadona tia Gambia ho ity mpanohana ity. Roa tapitrisy eo ireo Gambianina natsoina hifidy tamin'ireo kandida misa 4 tamina fifidianana indray mihodina 720 eo ireo tonga ny fidy hoy ny vao miera-pifidianana. Tena valy eo satria filoha tena tsara izy, olon'ny fifampiresahana sy ny fitoniana ny tenany. Etsy ankilany anefa mitsipaka ity fahalan'ny filoha Adama Barrow ity ny mpanohatra azy. Manambara osika izy ireo. Nilaza mihitsy azy Ousseynou Bardowe izay mpifanandrina tonga faharoa fa tsy maintsy anao izay anafoanana ny voka-pifidianana izy ireo. Ao Birmanie nomelon'ny fitsarana efa taona an-tranomaizina i Aung San Suu Kyi, vesatra ny hampangana azy ny fitaritana korontana sy ny fandikana fepetra manokana mikasika ny Covid-19. Mbola misy fitsarana hafa hiampangana azy ihany koa anefa, efa nanohevitra manoloana io didim-pitsarana io ny Amnesty International, nanambara fa endrika fandripahana ny mpanohitra sy ny amitena ny fahafahana ao Birmanie izao mitranga izao. Miampy indray ny fanameloana ny Aung San Suu Kyi, mpitondra firenena tao Birmanie teo aloha. Fanameloana efa taona an-tranomaizina no saziny. Vesatra ny hampangana azy, ny fitariana korontana sy ny fandikana fepetra manokana mahakasika ny Covid-19. Io no sazy voalohany hatramin'ny fanonganam-panjakana nataondreo miaramila tao Birmanie tamin'ny volana febroary lasa teo. Saingy mbola maro ireo vesatra hiampangana ny fitondrana azy ary mety ho voasazy any am-ponja maharitra ny tena noho izany. Melohan'ny namoahan'ny tribonaly didy, tena nahoetsika tao Rangoon renivohitra ny mpanohitra sasany. Nodoran'izy ireo ny sarin'ny jeneraly mitondra ny firenena amin'izao. Naharitra iray minitra monja ilay hetsika isorohana ny faninjehany indray. Etsy aivina fa nandresatra ny antoko nisy Aung San Suu Kyi tamin'ny fifidianana tamin'ny taona 2024 sy 2024. Ilay fanonganam-panjakana no nampitsahatra io teteza mita demokratika tao Birmanie io. Anohizana ny fampahalalam-baovao ireto vaovao ato anatin'ny Actu ireto. Vehivavy anjato no mikatso any amin'ireo firenena arabo ankehitriny na ray fitarainana avy any am-ponja ny fikambanana Aziga any ivelany. Manodidina ny 470 ireo vehivavy tanàna am-ponja ao Riyadh, Arabia Saodita. Vehivavy 700 avy ao Koweït ihany koa no tokony ampodiana, saingy tsy mbola fantatra hatreto ny mahakasika azy ireo. Manana andraikitra lehibe amin'ny fikarakarana ireo malagasy ireo ny masoivo ao Arabia Saodita. Fanady Adina. Taratasy sy tsy Madagasikara na ray antso avy amin'ireo vehivavy malagasy midy any am-ponja tao anatin'ny herintaona mahery ny elo. Maro dia maro zany tamin'ity indray mitoraka ity tamin'ity fotoana ity zany dia ireo sous contrat sy ireo tsy manana papier ary ireo zay voafonja no mitaraina taty amin'ny association Zanagasikara ary tsy afaka ny anidy ny sofina izahay na anampina ny masonay fa tsy maintsy mitendry ary tsy maintsy mandefa ny afatra sy mandefa ny fangatana. Ny arana hita tompoko fa nanomboka ny dia ny lalana tamin'ity volana tamin'ity taona ity dia iarahantsika mahita zavatra tsy azo lafina zany fa ny Europa foana ny afaka miditra sy mivezivezy ao Madagasikara, indrindradrindra ny France. Fa tsy mbola nisy zany resaka hoe avy any amin'ny tany Afrika iny, satria amin'ny toerany Afrika iny matetika Ethiopian Airlines na Kenya Airways no miasa. Izy zavizay tsy nisy, zay tsy resaka hoe resaka fijerevana davan'olona ve sa misy resaka discrimination ve sa resaka marché izy ty
tsy fantatra fa za tsy hiditra amin'izay zany a fa alefako fotsiny le fangatana hoe maninona moa raha atao ohatrany tamin'ny taona 2020 asina point de rencontre any Addis Abeba ohatra dia miara-miasa en collaboration any Ethiopian Airlines na Kenya Airways miaraka amin'ny Air Madagascar dia mba moramora fodiny olona amin'izay mba tsy anaratsy image-ny Madagascar any fitondrany Andriamatoa Filoha satria raha niresaka amin'ny paimpiandraikitrandreo ankizy reo Koweït zay dia miresaka zareo zay efa nangetaka efa nandefa fangatana ozizy zareo fa efa bolana mahery zay tsy mbola nahazo valiny izahay hatreto mahatsiaro irery ireo miara voatana amin'izy ireo any am-ponja mandray andraikitra mampody sy mikarakara ny teratany ny firenena hafa ho hiatrany ny fitarainana na dia efa fanao ara ho izy ireo ny mitaraina amin'ny masoivo tsy ahitam-bokany izany zay prison eto Riyad zegny mandeha amin'ny 46 dia ny prison hafa mandeha 8 amin'ny prison any Jeddah maromaro mety mandeha amin'ny 20 any koa amin'ny prison Damama zegny efa maro feky zegny zay prison satria itagnatin'ny 1 an zegny zay mikasaody nefa lalagna mifody dia volagny lalagna mifody nefa polisy zegny manambotry fotandre ndraiky zegny zay mangataka hoe zay petraka aminandreo papilalagna misokatra fa zay vognonody dia tsy resinjare zay zegny lalagna misokatra zay io mbala tsy alefanjare mody fo efa nivolagna polisy amin'ny tany misy zay ato hoe karakory zazanandre zaza jiaby amin'ny firenena jiaby misy mody isan'andra latsaka ny 20-50 nefa Madagasikara vehivavy 7 hafa kosa indray no avy ao Koweït araka ny taratasy miparitaka misy ihany koa taratasy ho an'ny masivon'ny Madagasikara ao Arabia Saoudite avy amin'ny kompania mpitanterana Ethiopian Airlines taratasy fangatahana sidina ampitoan'ny Koweït sy Antananarivo ho an'ny androany 9 Desambra mandray ny andraikiny tokoa ve ny masivon'ny Madagasikara ao Arabia Saoudite manoloana izao trangan-javatra izao Vaovao fahasalamana miantso amin'ny fifampiresana ny olavitry ny mpitsabo malagasy manoloana ny tolo-dalàna narosiny solombavam-bahoaka Masy Golamali momba ny fampiatona ny voaka noho ny antony ara-pahasalamana tsy mbola fantatra hatretiny misy io tolo-dalàna io raha tokony andinika izany aloha ny eo anivon'ny governemanta efa nanao antsoavy mikasika io tranga io ny vondron'ny mpanohana ny tolo-dalàna mba hisian'ny adievitra demokratika fanampanazavana mila fanitsina ny lalàna mba ahafahana manavitra ny ain'ny reny mitondra vohoka misy fahasarotana na ilay hoe ITG hoy ny holavitry ny mpitsabo malagasy vonin'izy ireo ny hifandinika amin'izany ao anatin'ny fanajana tanteraka ireo rafim-panjakana sy ireo hevitra ireo ray aman-dreny am-panahy satria tsy afaka ny hanitsaka ny fehezan-dalàna famaizana ny dokotera amin'ny fanatanterahana ny asany araka ny fanambarana nataon'izy ireo manaiky sy manohana ny ITG na ilay fahafahana mampiato ny vohoka noho ny antony ara-pahasalamana araka izany ny olavitry ny mpitsabo saingy mitsipaka ny IVG izay fampitsaharana ny vohoka antsitrapo fotsiny izao tamin'ny volana oktobra indrindra no nandroso ilay tolo-dalàna ny solombavam-bahoaka Masy Golamali ary niteraka adievitra izany naneho ny heviny avokoa ireo vondrona rehetra ary nivohitra tamin'izany ny hevitra ireo fiangonana izay nitsipaka ilay tolo-dalàna tetsy ankilany ireo fikambanana samihafa izay nanohana ity fahafahana mampiato ny vohoka noho ny antony ara-pahasalamana ity tokony nalefa hodinian'ny governemanta io tolo-dalàna io ary tokony ho tafaverina teny amin'ny anteneram-pirenena tamin'ny 20 novambra lasa teo saingy tsy tanteraka izany tsy hita izay nalehan'ilay tolo-dalàna nitsangana ny komity mpanaramaso na ny comité de suivi hivondrona ny fikambanana maro sy fiarahamonim-pirenena takin'izy ireo ny hanajana ny lalam-panorenana sy ny fampiarana ny mahalaika ny firenena amin'ny tsy fampifangarona ny raharam-pirenena sy ny raharam-pinoana manamafy kosa nefa ny holavitry ny mpitsabo fa tsy miara-dia velively amin'ireo mpikambana hafa izay manohana io tolo-dalàna io ihany koa fa amin'ny fomba hafa izay tsy mifanaraka velively amin'ny sotoavin'ny dokotera ny folo isanjaton'ny zazateraka eo anivon'ny pavillon Sainte Fleur no teraka tsy tonga volana sy mila fikarakarana manokana araka ny nambaran'ireo tompon'andraikitra antony nanitaran'izy ireo ny sampana mandray manokana izany izay notokanana androany ny anara Solamana sy Dolphe Rakotiniaina
folo isanjaton'ireo zazateraka isan-taona no tsy tonga volana sy mila fikarakarana manokana araka ny nambarany tobi-pitsaboana misahana manokana ireo zaza voateraka. Izay no antony nanitara ny pavillon Sainte Fleur ny sampana fandraisana ireo zaza ireo. Tany am-Piandohana, fitaovam-pamelomanaina ho an'ny zaza misa 4 na couveuse miampy fandriana misa 4 ihany no zakany hôpitaly. Zaza teraka tsy tonga volana na ihany koa mila fanaraha-maso manokana moa no raisina ny tanana ao anatin'ity sampandraharaha ity. Maro ireo marary tsy maintsy lavy ny mpitsabo noho ny tsy fahampian'ny toerana sy ny fitaovana. Misy mihitsy ireo mitarainany amin'ny Bianco noho izay toe-javatra izay. Tamin'ity taona ity, nandray zaza misa 200 ny pavillon Sainte Fleur, manodidina ny 5 sy 900 eo isan-taona ny tahany fahafatesana araka ny fanazavana ambany ity tatira miohatra amin'ny toeram-pitsaboana miankina amin'ny fanjakana hafa. Je vous fais un témoignage d'un bébé Louarine, un bébé qui est né à 6 mois et quelques semaines de grossesse, qui pesait 670 grammes à la naissance, qui restait 62 jours à la néonate et à la sortie il pesait presque 1350 grammes. Amzao, efa mahazaka fitaovam-pamelomanaina miisa 13 sy fandriana miisa 9 ny toerana notokana nandroany ity toeram-panaraha-maso manokana ireo zaza voateraka ao amin'ny pavillon Sainte Fleur ity. Olona miisa 500 no ampiterahany ity toeram-piterahana miankina amin'ny fanjakana ity isan-taona. Manodidina ny 5,4 kosa ireo fizahana taon'izy ireo isan-taona. Miara-miasa amina toeram-pitsaboana miisa 12 eto Andrenivohitra moa ity toeram-pitsaboana ity. Anofana ireo tompon'andraikitra ao amin'ny fonja miisa 5 ihany koa ny toeram-pitsaboana, anisan'izany ny fonja Natanimora. Ijery isan-kerinandro ny fahasalaman'ireo voafonja ihany koa izy ireo. Fanampiana ireo olona sahirana isitraka fahasalamana no tena antom-pisian'ity toeram-piterahana ity araka ny fanazavana trany. Ny 5,50 isanjaton'ny zaza tsy ampy taona ao amin'ny faritra Vakinankaratra no mandeha miasa ivelan'ny faritra. Antony mampirongatra izany tsy fampian'ny fahalalan'ny ray aman-dreny na ny fahasahiranana ara-bola ao an-tokantrano, eo ihany koa ny fanatotoloana. Ny volana septambra hatramin'ny volana martsa no ambony dia ambony ny tany fandehanan'ny ankizy miasa. Nosafidian'ny CNIDH anamarinany 40 andro amin'ny ady amin'ny herisetra atao amin'ny vehivavy sy ny ankizy vavy ny distrikan'ny Faratsio. Toerana faharoa iavin'ireo zaza tsy ampy taona miasa be indrindra eto Andrenivohitra. Fanampanazavana eo amin'ny rindran-tsary ny Anjara Kotondraina. Manomboka eo amin'ny volana septambra hatramin'ny volana marsa eo no ahitana zaza tsy ampy taona mamonjy ny Renivohitra. Hiasa an-trano na hivarotra madinika mifanaraka amin'ny vanim-potoana. Antony maro no mahatonga izany. Eo alohan'ny fotoam-pahavaratra manomboka tsy maharaka ny fidiram-bolan'ny an-tokantrano hoy ny fanazavana avy amin'ity sefokotany ity ao amin'ny distrikan'ny Faratsio. Mahakasika an'izay zaza tsy ampy taona izay dia misy mihitsy le zaza tsy ampy taona zany ao anatin'ny fokotany. Dia ny antony nahatonga azy andeha ho Antananarivo zany dia sahirana le ray aman-dreniny. Ny antony mahasahirana azy tsy ampy ny zavatra tokony hivelomany satria kely mivela raha-tany tokony ho ambileny izy ireo. Dia tsy maintsy voatery le ray aman-dreniny maniraka an'ilay zaza andeha hitady vola any ivelany. Dia eo manodididina ny 5,10, 9,10, 7,10 taona io zany le ankizy mandeha. Izy ireo zany mianatra ihany fa tsy araka le ray aman-dreny le fampianarana azy eo amin'ny T4 T5 eo izy dia efa miala mianatra satria tsy ampy fidiram-bola le ray aman-dreniny. Ny 5,50 isanjaton'ny zaza tsy ampy taona ao amin'ny faritra Vakinankaratra no mandeha miasa any amin'ny faritra hafa araka ny taritra nataon'ny CNIDH na vao miaram-pirenena mahalo-tena misana ny zon'olombelona. Izy ireo izay manameloka ny fampiasana ankizy tsy ampy taona. Mila fiarovana manokana ny ankizy vavy hoy ny CNIDH araka ny fihaonana natao teto Faratsio. Dia Faratsio no safidiana manokana satria raha anisan'ny fanadihadiana natao dia isan'ny faritra anisan'ny tena voakasika amin'ny hoe fandefasana ankizy vavy tsy ampy taona
manao nyreny asa ny tokantrano ireny a ny distrika ny Faratsio izay voasokajy ny asan'ny ankizy fa tsy ampitoana any amin'ny tokantrano voasokajy amin'ny hoe asan'ny ankizy tena mamoetra. Voalohany aloha mila resy lahatra ny ray aman-dreny voalohany indrindra hoe ny zanakay dia tokony hianatra hanatsara ny hoaviny fa tsy alefanay a miasa hiaran'ny fanandevozana moderna ankizy tokony mbola hanatsara ny hoaviny. Rehefa resy lahatra aloha ny ray aman-dreny dia mihaina izay kanefa izay a misy zavatra maro tsy maintsy jerena zay vao tanteraka izay satria nilazantsika teo hoe miankina amin'ny resaka fiariana ilay izy dia mila jerevana manokana zany ohatry ny ahoana ny ahafahana manatsara ny fiariana ny ray aman-dreny. Nosafidian'ny CNDH manokana nanamarinana ny 12 andro ny ady amin'ny herisetra atao amin'ny vehivavy sy ny ankizivavy ny distrikan'ny Faratsio. Miainga ao Imeritsiatosika, miazo an'ny Soavinandrina, mivily any amin'ny faritra Vakinakahatra no toerana iangan'ireo ankizy tsy ampy taona, miasa ao amin'ny faritra Analamanga sy ny maro hafa. Mendrika ho tohanana amin'ny asan'ireo manampy ireo LGBTQI isitraka ny zony hoy ny fampitambavao avy amin'ny vondrona Europeanina, ny masoivon'ny Suisse, États-Unis, Royaume-Uni sy ny masoivon'ny Norvège miasa eto Madagasikara. Nisy ny fandefasana ny oronan-tsary Madame tamin'ny Festival de Film Européen narahana ady hevitra mikasika ny vondrona LGBTQI eto Madagasikara. Tsy mbola mahazo toerana eto Madagasikara ity vondrona ity noho ny fisian'ny lalàna mandrara izany na dia maro aza ireo mitolona amin'ny fahalalahana. Tsy mankasitraka ny fakanany tanin'olon-tsotra ananganany tetikasa Tanamasoandro ny bentanany Imeritsiatosika nambara fa misy tanimboly, tanimbary, trano fonenana ary fasana ilay tany mirefy 700 hektara kasaina anaovana expropriation. Sosikevitra aroson'ny bentanany Imeritsiatosika ny ampiasany tamin'mpanjakana mirefy 700 hektara ho an'izay tanàna vaovao Tanamasoandro izay. No marian'ny bentanany ihany koa fa na tsy mahazo fanampiana arabola intsony aza Imeritsiatosika dia mitohatra ny asa fampandrosoana ka efa andalam-panarinana ny tsena misy rihana isoronan'ny firongatry ny mpivarotra amoron-dalana any Imeritsiatosika izy ireo. Mitatra ny vaovao Rojoravaka Miarososy Kasambola Manana. Tsy nampianarina anohitra ny olona fa aneo hevitra ampitoniana hoy ny ben'ny tanàna ny Imeritsiatosika raha ny resaka momba ny tetikasa Tanamasoandro. Tampeo entitra no nanehony ny tsy fankasitrahana ny fakana ny tanin'olon-tsotra ho an'ny tombontsoan'ny daholobe. Sosikevitra arosony ampiasana ny tanimpanjakana izay mirefy 700 hektara. Androany maneho hevitra makasika an'ilay izy tsara toerana satria za maleo toena ary politika centriste amin'ny fomba hitondrako anazy. Zako mampirisika mihitsy ary miteny ara hoe adaladala raha manohatra fampandrosoana fa kosa ny amin'izao fiainana efa sahirana zao tsy mety kosa raha andeha hanao expropriation 640 hektara zany. Tamin'mpanjakana malalaga be ao 340 hektara dia izay zavatra izay no hanerana ny tompona ndraiky satria efa nisy processus mandeha ny procédure mandeha dia ilay vahoaka moa somary efa misarangorangotra dia za miteny an'ilay vahoaka hoe maneho hevitra pahendrentsika tony isika ataontsika tonga any amin'ny filohan'ny repoblika ny afatra hoe ataovy aty ny Tanamasoandro ary izay tsy manakana fa ao anatin'ilay 640 hektara trano finenina tanimbary tany fambolena izany kosa aloha dia ho ana manokana laviko marindrano. Hoe raha mba misy ny azo atao raha misy ny fifampiresahana aloha mifampidinika mifampiresaka tsy zahay mihitsy nosakana amin'ny fampandrosoana ary sitrakay dia sitrakay izany hoe tanàna vaovao ety zany satria hitondra tombontsoa fa kosa ilay tany izay mba hoe ny faran'ireo taranaka faramandimby no hitalaonay sy angatahanay aoka re tompoko mba ho ajanona tsokotiana izy ireny. Mety manao dingana ihany ireo isan'ambaratonga fa ela loatra satria mivadika miorooro izay. Ahoana moa no itenenan'ny sasany amin'ireo hoe matorianareo miraza mieritreritra kanefa ny zany ny zavatra mandeha hoe ho tombanam-bidy le tranonao. Raha fa tombanam-bidy le tranonao dia dikan'izay na ianao miala ao na ianao tsy tompo-pahefana amin'ny intsony. Dia izay zavatra izay mampiorooro anay ary tsy matory amin'ny alina. Efa ela no tsy nahazo anjara fanampiana arabola intsony ny komini Imeritsiatosika ho hiatrany ny mpitantana. Na izany aza ny toy ny ezaka ho an'ny fampandrosoana eny fotony. No mendanja manokana tamin'izany ny fandraisana anjaran'ny mponina ankoatra ny fiaramiasa amin'ny mpiara-miombona antoka tsy miankina. Volan'ny komina Madiodio zao no nananganana ity tsena ho asiana rihana andalam-panamboarana ity
amahana ny olan'ny firongatry ny mpivarotra moron-dalana eto Imeritsiatosika. Tamin'ny alalan'ny teti-bolan'ny komuna ihany koa no namitana ny lalana mirefy 10 kilometatra mampitohy ireo fokontany misy 12. Miazakazaka ny fifindramonina ka mananika ny iray etsy eo izao ny mponina eto Imeritsiatosika. Zava-dehibe ny fiahinan'ny fahadiovan'ny tanàna ao anatin'izay, antony ampiasana ireo dabapako lehibe miisa 4 sy fiara kely aka ary tatitra ny fako isaky ny fokontany voakasiky ny fanadiovana. Isoroana ny fahateren'ny lalam-pirenena kosa manoloana ny fahamaroany ny vezivezen'ny siklopos, vinapetraky ny komuna Imeritsiatosika ny anangana toeram-piantsonana malalaka ho an'ny fiara fitaterana mampifandray any Imeritsiatosika amin'ny Antananarivo na Arivonimambo. Toerana manana ny maizy azy eto Madagasikara amin'ny resaka fizahan-tany iampefy, somary nanano sarotra teo aloha ny miazo ireo toerana azo tsidihana noho ny faharatsian'ny lalana. Efa niva kosa ny olana ankehitriny taoriana nanamboarana ny lalana miazo ny Îlot de la Vierge sy ny Chute de la Lily. Vina apetraky ny fanjakana ihany koa ny anangana EPP vaovao ao Marosoka raha toa ka trano tsoavaly no navadika ho efitrano ny anaran'ny mpianatry ny sekoly ambaratonga fototra. Miaina anaty fitantanana trano ny ankizy rehefa tonga ny rivotra mahery no ity sekoly ambaratonga fototra ity zarazary. Efa ela raha teo no niorenany teto Marosoka, komuna ambanivohitra Ampefy, faritra Itasy, raha ny fanazavany ny talentssekoly. Raha mombamomba n'ity sekolinay ity zany dia arak'ilay efa voalaza hoe trano tsoavaly ny kolon taloha izy ity, dia naorina novaina ho lasa sekoly. Dia eto amin'ny sekolinay eto zany efa tena tranainy be ny fotodrafitrasa zao rahantsika mahita zao. Ny panina amin'ity tafo ity zany efa tena malemy dia misy mpampianatra eto aminay mbola maître fram, mbola karamainy fram izy. Dia mba mangataka zahay mba ho recruteny ireo mpampianatra ireo fa tena mampalahelo be. Ny ray aman-dreny tsy dia afaka hoe tena manefa le karamany zany. Mba ahafahan'ny ankizy aty an-toerana misitraka ny zony hianatra, ajoro tsy ho ela ny EPP vaovao ho an'ny eto Marosoka. Toerana manana ny maizy azy eto Madagasikara amin'ny resaka fizahan-tany Ampefy, saingy olana taloha ny fotodrafitrasa hivezivezena. 3 taona ty aoriana niverina teto Ampefy ny filoha Andry Rajoelina mivady, nanapa-kevitra ny anavao ny Îlot de la Vierge izay maneho ny ivon'ny Madagasikara. Namboarina ihany koa ny lalana mahery ny 10 kilometatra miazo ity toerana ity. Nasipana tsarana ankoatr'izay ny lalana 10 kilometatra latsaka miazo ny Chute de la Lily. Tsy voatery izay manana fiara tsy mataho-dalana intsony zany izao, fa na ny posiposy azy dia afaka entina mitsitsika ireo toerana mahaliana eto Ampefy. Niteny ato aminareo hoe ahenantsika ny mpikambana ao amin'ny Sénat. Dia nahenantsika izy zao na dia mbola miady ary ny Sénat hoe ampiakary ny budgetnay fa efa nahenany ihany aloha ny izay apahany amin'ny budget an'ny Sénat izay ahenantsika dia anaovantsika université. Marina sa tsy marina? Ary ankehitriny 4 taona zay tsy mba nisy université taty Itasy. Ankehitriny le apahany budget nalaina tao amin'ny Sénat efa nahavotantsika sady université aty Itasy ary tokanantsika tsy hoe zany université ho an'ny aty Itasy zay. Ny resaka momba ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny ny filoha Rajoelina nandritra ny diany teto Ampefy. Voakasika izay ny fiakaran'ny vidim-piainana, toy ny kojakoja ilaina amin'ny fanorenan-trano sy ny entana ilaina andavanandro. Fanamby apetraky ny filoha Rajoelina arak'izany ny ametraka orinasa mpamokatra simenitra sy mpamokatra siramamy, ary kendrena omendanja amin'izany ny mpandraharaha malagasy. Azo everina ho ampisy tombony maro lafy ho an'ny rehetra ny fisian'ny fitanterana Antarby na ny teleferika eto Andrenivohitra araka ny nambaran'ireo tompon'andraikitra. Ny fametrahana ny fototra ijoroany no avy hatrany dia notombanana ho voka-dratsiny ity fotodrafitrasa ity, saingy efa misy ny vahaolana amin'izany hoy izy ireo. Tsy ahihana hiteraka akony ratsy eo amin'ny sehatra hafa ihany koa ity fotodrafitrasa ity. Fanampanazavana. Vahaolana ho an'ny fitohanana izay isan'ny mampikaikaika ny rehetra no antony nametrahana ny fitanterana Antarby na ny teleferika eto Andrenivohitra. Sarotra ny ambony lalana vaovao kanefa hita mitombo hatrany ny fitohanana.
tsy izay ihany anefa fa mbola betsaka ny tombontsoa azo avy amin'izany tra ny fanazavana azadintsika fa lany amiliarany maro isika amin'ny resaka embouteillage eto Antananarivo ary amin'ny axe izay nisafidina ho isan'ny transport par câble dia tena mavesatra dia mavesatra izay embouteillage izay ho an'ny tsirairay raha manamin'iny dia very fotoana be dia be isika ao anatin'ny embouteillage izany hoe miena ihany koa zany ny fotoana amokaratsika ao anatin'izay izany hoe raha ohatra isika ka misy transport par câble dia mitombo zany ny famokarana azo avy amin'ny fisiza transport par câble izay eo ihany koa hoe mety hoe mikohan'ilay izy na ohatra zany lafo kokoa raha hoe andeha amin'ny axe iny zany tsy afaka tsontsika andeha androdana trano na hoe anao lalana azy satria tena efa fatery dia tery ilay izy dia izay ihany koa ny antony na nisafidina izay iny axe iny anaovana ilay transport par câble. Amin'ny taona 2024 no vinavinaina ho azo ampiasaina ireo fitaterana an-dalamby ho atsangan'ireo araka ny fanazavana trany. Heverina ho tsisy akony ratsy eo amin'ny angovo eto an-drenivohitra izany araka ny tombana nataon'izy ireo. Efa tafiditra anatin'ny drafitra ihany koa ny vahaolana ho an'ny mety ho fahatapahan-jiro amin'ny fampiasana azy. Transport par câble dia eritreretina ho vonina azo ampiasaina any amin'ny 2023 ano any izy io. Amin'izany fotoana fahavononany azo ampiasaina zany heverina amin'izany fotoana zany fa misy famokarana herinaratra anankiray 28 mégawatt zay ery mahitsy dia raha ny zavatra planina zany dia io famokarana herinaratra eo mahitsy io efa tafiditra ao anatin'ny tambajotra ny herinaratra Antananarivo amin'izany fotoana zany dia ao anatin'io ny akanazy dia ao anatin'ny ny zavatra ilainy zareo tsy dia ngeza fa 2 mégawatt io ny zavatra kapasité ilainy iny dia amin'izay fotoana izay le 28 mégawatt iny zany anomezana 2 dia avy eo misy ny ambiny miditra ao anatin'ny faritra Antananarivo. Na izany ary nefa transport par câble dia miomana ihany koa hoe ametraka secours tena misy zavatra secours eritreretin'ny zareo tantana ny tetikasa ao anatin'ilay izy ho an'ny lafin'ny sécurité misy indray iny hoe raha sendra milatsaka ohatra ny herinaratra ka misy olona adiny any ambony eny dia mba ngamba an'ilay kabinina any amin'ny gara dia mametraka groupe de secours zareo ahafahana miantso an'ilay kabinina mandeha manantona azy any amin'ny gara zany miaraka amin'io. Amelohan'ny tena hanombohan'ny asa nefa milaza ny hanome sehatra ho an'ny rehetra ao amin'ny tambazotra an-tserasera Facebook mba ahafahana mifanakalo hevitra amin'ny fananganana ny teleferika ny eo anivon'ny ONE. Araka ireo tatitra maro samihafa ireo mbola anatin'ny fanaovana fanadihadiana tanteraka ny tompon'andraikitra miantsoroka ity fotodrafitra asa ity. Efa nahazo fahazahoan-dalana mialoha nefa ny fananganana azy sy ireo pitsopitsony rehetra raha ny fantatra. Amin'ny 12 Desambra ho avy izao ny andian'ny faharoa amin'ny Disney karakarain'ny Canal 7 Events ao amin'ny plaza Ampefilo hiara-hianan-kira sy anatin'ny dia indray ny mpanakanto sy ireo mpankafy ho avy amin'ny fotoana io. Seho kanto sy raitra noho ny teo alohan-trano atolotra izy ireo ho fanomezana fahafampo ho anao mpankafy indrindra ireo ankizy kely ho avy eny an-toerana fanampanazavana. Le rire est infini. L'imagination n'a pas d'âge et les rêves sont éternels. Canal 7 Events présente la 2e édition de la magie éternelle. Tafiditra anatin'ny volana Desambra natokana ho an'ny Noely isika izao. Eo am-panatotosana ny famerenana hiatrehana ny andiany faharoa amin'ny seho Disney izay ho atao amin'ny faha 12 ny volana Desambra ho avy izao ny mpikarakara. Ampiavaka ity seho ity ny fitoeran'ny fahatsiarovana ny kanto na dia mandroso soazany taona hoy izy ireo. Andian'ny faharoa amin'le la magie éternelle zany hoe io dia le fampisehoana anaovana ny hiran'ireo dessin animé rehetra izay nitaizantsika hatramin'izay. Izy moa zany afaka natao hoe Disney fotsiny kanefany zay zany mahazatra ny olona hoe
spectacle Disney marina fa isongadina be sady tena be dia be mihitsy ny Disney fa nefa tsy ireo ihany hatramin'ny dessin animé hafa na mangana inona dia irainao daholo amin'ny 11 décembre amin'ny sabotsy herin'io ny le fampisehoana amin'ny telo ao amin'ny plaza. Natao any rehetra ny hetsika saingy nomena vahana kokoa ny ankizy sy ny zaza amin'ny fotoana io. Vonona ny hanomeny tsara indrindra avy amin'ny ihany koa ireo mpandray anjara mandritra ny lanonana iarahana. Iara-iaina sy korana miaraka ny rehetra ary sy sodiso anjara amin'ny hetsika araka ny nambarany. Fanomezana fahafapo ho an'ny ankizy tanora ny lehibe indrindra moa fa ny ankizy izay tena ataoko ngamba fa efa hiditra amin'ny vanim-potoana krismasy moa tsika izany dia ataontsika hoe sady magie de Noël plus ny magie éternelle koa moa eo ihany koa izany hoe ny fampifaliana ny ankizy fanomezana fahafapony rehetrarehetra ao anatin'izay dia tsisy diso anjara niza ao anatin'ilay izy. Eo daholo ny atsarovana ny hira taloha misy ny hira ny skajin'olon-dehibe izay hoe hira krismasy moa zany misy hira krismasy hoe ho an'ny lehibe misy ny ho an'ny ankizy kely izay fantatry ny ankizy rehetrarehetra ny ohatra hoe vive le vent, Feliz Navidad tsisy tsy mahafantatra an'izay aloha dia zay ngamba ny ataoko hoe sady miara-miaina an'ilay izy zany tsika amin'ny alalan'ny hira mety arandia ihany koa raha ohatra ka misy occasion. Fangatahany maro anisa tamin'ny andiany voalohany no isan'ny antony nanaovana ny andiany faharoa indray hoy ny mpikarakara. Entanina ireo tonga tamin'ny seo voalohany sy ireo mbola tsy nanatrika izany mba ho avy etsy amin'ny plaza Ampeflo amin'ny faha 12 ny volana Desambra fa seo miavaka ary tena raitra hatrany no ampanantenainy ny mpikarakara. Tsy vitsy amin'ny mpikaroka no mirona tsikelikely amin'ny fitrandrana ny akora voajanahary. Misy amin'izay voka-pikarohana izay no ampiasana amin'ny fahasalamana. Ny sasany indray misafidy ny anokana izany ho an'ny fikolonan'ny endrika. Azo lazaina ho hafakely ary ity voka-pikarohana hoentina amintsika ity. Menaka vita amin'ny anamalao natokana ikolona tarehy. Manalamony, manalapanda. Ireo matetika no re eny an-tsena amin'ny dokam-barotra ho an'ny vokatra ikolonan'ny endrika. Manandanja nefa ny kalitaon'ny akora ampiasaina satria maneho ny hatsarana eny amin'ny olona iray izany tarehy izany. Manatombo kokoa araka izany ny akora ara-boajanahary noho izy tsy ahina loatra izy voka-dratsy raha ny fanazavan'ny mpikaroka. Izany hoe izany raha mamboatra botox ohatra itsika nga mahafantatry ny besimango izany hoe iny izany botox izany hoe io izany syntétique dia mivilana botsina ny tarehy, mivilana ny tarehy, ny molotra dia ohatrany hoe simba be dia avy eo dia misy conséquence ihany izany amin'ny tarehintsika. Ny naturel kosa satria naturel daholo nampiasaiko efa voalazako tetsy aloha tsy ahitana an'izany zavatra izany. Izany hoe izany tsy hanimba ny tarehintsika, tsy misy vokany raha tsy hoe efa tena olona hoe mety allergie na coco ohatra na baobab ohatra. Zay ihany ny olana mety azo. Nahazatra antsika hatramin'izay hoe amin'ny sakafo fanao rony no ampiasana ny anamalaho. Eto kosa hafakely satria nahodina ka lasa akora mifototra amin'ny fikolokoloana ny endrika indray no ahitana ny anamalaho. Eto amintsika mbola be da be mihitsy ny fikarohana ary mbola be dia be mihitsy no azontsika amboarina. Zao zany tsika vao manomboka mahafantatra hoe io zavatra io ane ka mety amintsika ny tarehy fa ny ankamaroany anamalaho izy nananeritreritra hoe ho ataontsika amin'ny tarehy. Mety anamanga koa mety ravomanga koa zany rehefa mihinana rony dia iny ty rehefa raizay aloha ny asako hoe dia mikaroka foana zany hoe mety satria inona ny pro inona ny contre mety masimba mety tsy masimba. Tsy vitsy amin'ny mpikaroka no mirona tsikelikely amin'ny fitrandrahana ny akora voajanahary. Misy amin'izay voka-pikarohana izay no ampiasaina amin'ny fahasalamana. Ny sasany indray misafidy ny anokana izany ho an'ny fikolonan'ny endrika ka mifototra amin'ny fampiasana ny soa entin'ny voankazo, ny voninkazo, ny ravina sy ny voany ireny zava-maniry ireny mba hanalana kentrona na hamandina ny hoditava.
Any ivelany manamafy ny fepetra manoloana ny valitana Covid-19 indray i Rome marenivohitry Italia miditra amin'ny onja fahadimy Italia amin'izao. Tonga androany tao Italia ny super passe sanitaire. Ity no antokana ahafahana miditra amin'ireo toerana fialana voly maro samihafa ao an-toerana. Rappel à l'ordre à Rome, mais aussi dans tout le pays. Le gouvernement italien... Manamafy ireo fepetra sakana manoloana ny valanaretina Covid-19 indray Italia sy Rome. Tonga androany tao an-toerana ny super passe sanitaire. Ireo olona vita vaksiny feno fanefitry ny valanaretina na ihany koa ireo efa sitrana taoriany nahazo ny valanaretina ihany no afaka mahazo ity passe sanitaire vaovao ity. Izay manana ity passe ity ihany no afaka hiditra amin'ireo toeram-pisakafoana, fisotroana na ihany koa ireo toerana afaka hialana voly maro samihafa. Anisan'izany ny toerana fijerena horonan-tsary, ireo toeram-pandihizana na ihany koa fanaovana fanatanjahantena. Eny amin'ny toeram-piasana sy andehanana fiara fitateram-bahoaka ihany no anakery ilay passe sanitaire teo aloha sy ny valim-pitiliana PCR mihiba. Hiatratra amin'ny 15 janoary ireo fepetra sakana ireo raha ny fanazavana, hoentitra ny fisavana hoy ny tompon'andraikitra. Ny tsy ampitotongana ny ara-toekarena ao Italia amin'izao akatoky ny fety izao no tena tanjona tamin'ny fametrahana ity passe vaovao ity. Maro anefa ireo mbola tsy manaiky ny fampiasana ny passe sanitaire. Tao Belgique zao, Amanarivo ireo nidina an-dalambe tamin'iny farany herinandro iny. Tao an-toerana naroso ny fialan-tsasatra hamezana ny onja fahadimy. Toy izao manaraka izao indray ny vinany mety toetry ny andro any Rampitso talata fa 7 ny volana Desambra 2024. Ifandimby ny rahona sy ny masoandro amin'ny faritra Diana sy ny faritra Sava ao amin'ny Rampitso. 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny faritra Boeny, Sofia, Melaky sy ny faritra Betsiboka ho maloka ny andro, 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 40 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ifandimby ny rahona sy ny masoandro amin'ny faritra Alaotra Mangoro, raha ho maloka kosa ny andro amin'ny faritra Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana. 20 degré Celsius ka hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana voavinavina. Ho an'ny faritra Bongolava, Analamanga, Itasy sy ny faritra Vakinakaratra, ifandimby ny rahona sy ny masoandro. 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 15 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra hita ao Vakinakaratra. Ho an'ny faritra Amoron'ny Mania, Matsiatra Ambony, Vatovavy, ny faritra Fitovinany sy ny faritra Atsimo Atsinanana, ifandimby ny rahona sy ny masoandro. Izy kosa ny Rotsankorana ho an'ny faritra Iorombe. 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 12 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ary farany ho an'ny faritra Menabe, Androy, Atsimo Andrefana sy ny faritra Anosy, ifandimby ny rahona sy ny masoandro. 40 degré Celsius ny maripana ambony indrindra hita ao Androy, 13 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Dia izay ihany koa tompolasy tompoko vavy no mamarina ny lojité tamin'ity alina ity isaorana feno ianao nanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Mametraka ny mandrapitafa indray tompolasy tompoko vavy. Tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Glisse. Découvrez les nouveaux soins capillaires adaptés à vos besoins. La qualité professionnelle pour vous. Schwarzkopf. Probat, la puissance qu'il vous faut. Disponible dans toutes les stations Jovena. Disponible chez Chamsoul. Disponible chez les distributeurs agréés dans tout Madagascar. Bijouterie Pansou vide volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena
sahaza ho an'ny rehetra manatona ao amin'ny galerie 9 Tsaralalàna box 8 na building complexe Ampiflo. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ao aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam amin'ny luxe rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Aza matahotra, vetivety ireo tasio dia afaka. Alona fotsiny, tsy mila mikosika be intsony. Tena mora madio ny lamba, manitra sady tsy manimba-tanana ny vovon-tsavony S23. Valambey folo taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombontsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny.